La masin sinema ngamba ny samy zavatra mainga mifanoratana daholo ireo. Panja zany dia mbola mitovy amin'ny style taloha ihany, fomba ihany koa izy io. Ny etomboan'ilay tantara ngamba ny hoe reko ilay izy an, dia nanao fikarohana na mandeha teny amin'ireny bibliothèque universitaire ireny. Dia natorona mpampianatra hoe ndany ianao an manantona an'ireo olona ireo raha hanao an'io zavatra io. Dia nanantona an'io olona io aho dia niresaka dia izy koa nanampy anahy ny fanoratana an'ilay tantara. Ya izy aloha tamin'ny voalohany tsy nanaiky mihitsy izy satria saropady be hoe film etrondro zany. Ny argument metiko hoe ndao ataontsika an'izao io an, ho hitan'ny olona io an, dia iezahantsika izay mba hampivelatra an'io. Raha ny film documentaire aloha eto Madagasikara, hitako hoe mba azo lazaina kosa hoe mba mandroso kosa zany. Nisy fotoana zany izy hoe nanana tendance hoe tao amin'ny hoe resaka fahantrahana no navoakan'ny mpanatontosa film. Tena hoe mety hoe nampalahelo aloha tamin'izay dia fahatapahany jiro any aminay ihany satria tena misy tena mifolo alina vao mandeha ny jiro dia amin'ny telo maraina dia tapitra. Manasa ny rehetra andalo amin'ny FM mba hijery an'ilay film sy hijery an'izay film an'izay réalisateur ataon'ireo rehetra koa. Dia mandrisika foana amin'izay mpanatontosa film rehetra satria miainga amin'ny tsirairay ilay izy izany mba hanomezana ny lanjan'ity sarimihetsika malagasy ity.